Tiana indray no hitsidihanay tokantrano amin'izao alina izao. Manatitra ny arahaba tompoko sy tompoko vavy. Amin'ny ankapobeny dia mbola hifantoka aty amin'ny tapany atsimo sy ny ilany andrefan'i Madagasikara iny ny oram-baratra atao anatin'ny 3 andro avy. Mitohy hatrany ihany koa ny orana any aty amin'ny morontsiraky Sava sy Antsiranana iny. Raha ho an'ny afovoantany manokana moa izany no asiana resaka dia hiato kely ny orana, izany hoe ho maimaina ny andro ho an'ny rahampitso sy any amin'ny asabotsy ihany, fa hiverina ho avy indray izany ny orana any amin'ny alahady ihany. Raha ho an'ny rahampitso maraina ary dia sisan'orana ny morontsiraky Melaky sy Menabe. Ho avy ny orana ny aty amin'ny faritry Sava sy ny aty Antsiranana aty, fa hifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritra sisa aorian'ny fisavan'ny andian-javona vao maraina ho an'ny faritry Vakinakaratra, Amoron'i Mania, ato Matsiatra sy ny atitan'ny Ihorombe iny. Raha ho an'ny hariva kosa indray ary dia ho avy ny orana ny aty amin'ny morontsiraka Analanjirofo sy Atsinanana, torak'izany ihany koa ny aty amin'ny faritry Sava, fa haka endrika tandrifin-drahona izy ny aty Anosy Be Sambirano sy ny morontsirak'i Sofia. Hanao orana tandrifin-drahona mety ho arahin-kotroka izay mety ho arahana tafiotra ihany koa indraindray ny any amin'iny faritry Menabe, Melaka, Atsimo Andrefana, Androy ary Anosy iny. Sisan'izay moa izany dia hifandimbindimby eo ny rahona sy ny masoandro. Ny maripana tombantombanana ho an'ny rahampitso 16 degré Celsius ny ambany indrindra hitantsika aty Vakinankaratra, eo amin'ny 18 ka hatramin'ny 20 degré Celsius eo kosa ho an'Analamanga sy Fianarantsoa. Ny maripana mafana indrindra kosa indray dia any Morondava no ahitantsika anazy ho an'ny rahampitso 34 degré Celsius izany. Amaranantsika azy ary dia toy izao ny mety ho toetry ny andro novinavinaina ho an'ireo tanàn-dehibe sy nosy manodidina. Hifandimby ny rahona sy ny masoandro ny any Nairobi sy Bangkok, fa hibaliaka be be masoandro ny any Milan sy Johannesburg. Malomaloka ny andro ny any Paris. Dia ho avy ny orana ny any Seychelles, fa haka endrika tandrifin-drahona mety ho arahin-kotroka izy ny any Comores. Hifandimbindimby eo kosa ny rahona sy ny masoandro ho an'i Maurice, fa hibaliaka be be masoandro ny any La Réunion. Dia izay sy indray ary ny mety ho antsika amin'ny fiteny malagasy. Ankasitrahana feno anao nisaraka taminay hatramin'ny faran'ny fandaharana. Veloma tompoko.